Le olona le manao publication anonyme reny a, de sady anonyme izy a de miditra fiainan'olona sady tia miditra fiainan'olona no mampiady olona, indrindra indrindra hoe mampiady tokantranon'olona, mampiady mivady olona na na ohatry ny hoe ohatr'izany, reny a de mpandainga reny, ny antony, raha vao izy zay no anonyme de mitovy am'le hoe mpiampanga tsy sahy miatrika fitsarana any amy tribonaly, de rehefa mpiampanga no tsy tonga eo amin'ny audience de rava ny fi- rava ilay fitsarana, afaka madiodio ny voampanga, dikan'izay a voakilasy ho mpandainga ilay mpiampanga, azonareo zany? Zay, rehefa tsy zay a de sarim-bavy reny, ny olona tia midikiditra fiainan'olona sady efa tia miditra fiainan'olona mpampiady olona indrindra hoe mampiady tokantranon'olona, mampiady mivady a, efa sarim-bavy, de maika koa ianao mbola manao publication anonyme de sarim-bavy au carré anao zany a, efa hoe pelaka, tsy mendriky ny hanao zipo intsony fa efa string mandehandeha mihitsy, zay.